Trano demony. Nosoratan'i Deratery Rakotomalala. Andrenesanao feon'ny Seheno, Fitia, Janine, Lina, Narindra Olivia. Niaraka tamin'ny Antso Mikaiasy, Freddy, Jackie, Dera. Nandray feo sy nanatontosa Antso Mikaiasy. Ahoana tsara ve ity ry Brice? Ah, efa hoe zay hoa. Aiza ho aiza hoe le izy? Ah, tapitra ny taom-pianarana dia miangavy anareo namako aho. Andao mba ho any aminay sady mba manao vacances e. Ankalaza ny anniversaire-ko ihany koa. Ah, fa lalana firy andro miala teto an-drenivohitra no misy anareo? Hita hoa. Aza manontany ny halaviran-dalana izany aloha e. Avy dia kivy nareo raha ilazako an'izany ko. Aleo kosa letsy mba fantapantarina mialoha mba hiomananay a. Marina ny an'i Kevin. Fa hiomananareo amin'inona moa ka? Ny amin'ny rehetrarehetrako. Hita hoa ko. Ny sakafo, fitafiana, ny tokony holazaina amin'i Dada sy Neny e. Marina izany. Ah, tsisy zavatra tokony hiomananareo izany ry Sento a. Hampiasambatra anareo ny fanananay any. Zany a. Tsy hitantara betsaka aminareo aho fa any mahita azy tsika. Ohatry ny tadidiko tokoa ialahy le ty tamin'izay nilaza taminay hoe hotely le ivatianantsika any a. Aha. Tsaroan'i lahy ve le antsika nirevirevy iny? Hein? Le resatsika roa lahy iny le ty a? Ay tokoa moa efa niresaka an'izany tsika mitsam. Ehe. Ie, tena hotely mihitsy le izy ka. Zany a. Fa anay nefa le izy fa tsy an'olon-kafa. Tena tsika telo mianadahy ihany ve zany no any sa ahoana? Zay no lazaiko aminareo fa misy ilaina anareo rehetra anie any e, misy izay ilainareo rehetra mantsy e. Ah, dia tsika ihany zany no any sa hitondra namana? Aiza kosa e, kôzintsika daholo ny akama rehetra izay vonona ho any ka. Kôzy a. Tsy mialon-dafy ity zay a. Zany. Sady mba iriko lesy no mba maro amin'ny akamako no mahita an'izany a. Ok lesy. Sady ambanivohitra iny ely ity zany e. Marina izany. Izany ve moa tsy ho hotely tambanivohitra be e? Izany hoe tiako ihany ny mankany fa sady mba misy aventure ko. Fa ahoana hoa lesy ry zandry? Ahoana lesy ry Zoky? Ahoana ity izany resaka fiara? Tsy taitra ialahy fa za hoa mandamina an'izany e. Ah. Ary ny frais na ny solika ohatra? Ny fahavononanareo fotsiny hoa no ilaiko fa tsisy mampiasa saina anareo an'izany mihitsy ka. Olona lehibe ny raharaha sy vola. Zay e, vonona ve nareo de miainga tsika amin'ny amin'ny vin amin'ny lundi mety e? Ah, poinsa be zany ka. Ah, za aloha vonona e, tsy haiko Kevin. Tsika indray ve no tsy ho vonona e? Aleo lesy fa za miresaka amin'i Rija sy Raherizo a. Ah, za koa hiresaka amin'i Fitia sy Angola. Mandeha reny e! Sira! Zay mihitsy. Olona tia revy be reny. Marina mihitsy ny an-dry. Aleo rangahy aloha antsoina anie e. Sady efa handeha daholo koa reto ko. Aiza moa ny findaiko teo? Aty eto ka. Zay fa maneno. Allo neny? Ie ka. Tonga dia omany ny zavatra rehetra fa ho avy any zay e. Aa, maro be mihitsy no entiko any a. Andeha daholo hono ny akama aty e. Milamina tsara io neny a, aza manahy amin'izany ianao. Ka ahoana i Briana ao? Hay, lazao izy fa ho avy any zay ka. Zay ary fa mety jeudi any zay tonga any e. Zay lesy elah ry Brice vao lasa tena mpanjakan'ny vohibango amin'izay a. Tsy andriko mihitsy. Ka ahoana l'ty ry zandry, andeha lah? Saingy lasa ihany letsy ny vinany hoe tena manakory ny fiainana any amin'izany dezaka be izany ko. Tsy dia hono ary ity. Tonga ny fiara ve any? Samy tsisy mahalala anie tsika izao ry bainina e. Ny mety aloha izao dia ny mandeha satria sady mba fialam-boly io no mba mahita ny zavatra hoe miala kely ny mahazatra ny maso e. Sa ahoana ozy izy ialahy? Izy aloha dia izay e. Ary andeha ve hono ry Raherizo sa manakory? Iza letsy ry bainina no tsy handeha amin'izany occasion be izany e? Sady ho enti-potsiny ve lesy elah no mbola mietohana hatramin'ny hoe ration an'lah avy eo mbola aterina indray elah rehefa vonona hody. Sira ary e, dem izany. Ary ry Angola sy ry Fitia manakory? Andeha sa? Tsy haiko aloha fa dia roso aloha ity e, jampody koa. Aleo mba misintaka kely ao ville indray letsy ry zandry e. Zay ary aloha fa andeha hody kely aloha e. Marina izany. Hanomana kely ny tena any an-tanàna any koa. Bay ary elah e. Miainga e. Bay ary elah aloha e. Ok. Oay ity e. Fa ahoana? Saika adinoko ity e. Mba mitondrà lesy fandeha any telo tavoahangy any mba hanalana azy eny an-dalana. Dia ianao izany no miatoka ny tena tsakiko. Dia ataovy bobaka a. Zay indray lesy le ty sy misy tambiny le. Fa izy ity ve zany raha tsy mba asiana tambiny foana tsy mety e? Mba bara matanjaka ihany ne lesy lisany e. Tsy mividy fa tonga dia maka fotsiny. Ko raha tsy tsisy mahazo-karena lesy izy ity ko. Zay efa hoentiko izay nasiany teny aza ialahy e. Zay no Ilaina atsy foana ireny rehefa tena fandeha ohatran'ireny. Courage koa ialahy Rarija a. Ok ary. Ao fa tonga dia ataoko bobaka io tsaka io. Mipetaka roa kilao amin'ny tena fandehan-dRabainao aho dia hoentiko maka tiako. Mba zay ahay letsy. Fa merci lesy aloha ry Bruce a. Tena namana ialahy. Ary milay lesy rehefa tsy mba manadino ny akama rehetra. Lisany lesy ny tena isaorana nanaiky anah. Sady hanaiky andeha aty amin'ity dezaka be misy anay ity e. Fa tena mba lavitra kosa aloha e. Zay ve dia tsy tonga ihany. Efa ho adiny valo nandeha fiara. Sady mandeha mafy anie tsy hita izany e. Hita hoa Kiko. Tena reraka be mihitsy aho izany ka. Fa mbola lavitra sa efa akaiky e? Mbola ho aiza re izany e? Mbola tsy miala amin'ny RN akory anie tsika e. Koza. Mbola ho aiza ity miditra secondaire ary? Fa ahoana tokoa aly ity e? Tena mbola mandeha secondaire lavitra be ve? Tena mbola fois 4 na fois 5 amin'izay vita izay e. Koza. Lavitra izany ary mbola tsisy mpahita mihitsy. Ireo vazaha mpizaha tany ihany no mahita an'izany. Mba ataovy sérieux kosa lesy a! Zany ve ho tonga tsony? Oay le efa main ihany ve za e? Ah tsy idirako lalina aloha zany fa tena lalina ity le toaka, lisany koa tsy miteny melo hoe mbola hihinana 3 andro aty tsika. Tsy ho tiana andro any. Io mandeha zany 3 ora anaty vambony zany a. Hita hoa lesiko tena grave be mihitsy izy ity ka. Kivy aho le. Zany hoe efa mikaozy an'lisany hoe alavitra le izy e. Sady tsy mila zavatra omanin'lisany zany aho e. Raha tonga 3 andro aza moa ko haninona? Amin'io hoe secondaire. Raha adiny 8 heures anie zany sûr fa adiny 16 amin'ny secondaire e. Elah kosa lesy aza manao izay hampitaitaina ny ankizy eo ka. Ka tena ilaina le miresaka rehefa voyage e. Amin'izay mba tsisy matory ihany koa miaraka amin'ny mpamily. Izy aloha. Ary ireo nolazaiko rehetra ireo dia marina daholo fa tsisy diso anisan'izany lesy e. Ataovy seré. Ary izany no kôziko anisan'ny meloa teo iny hoe handeha sa tsy handeha e. Fa za kosa lesy dia mandeha foana na mbola tena 100 kilomètre je m'en fous aza. Assure mihitsy lesy ry Kevin ô. Zarako aza lesy mba tena hoe misy analana azy. Marina izany. Za koa aloha e, sady tsika mahazaka tôbila daholo. Fa ny atahorako izao dia sao misy dia tongotra fa tsy afaka amin'ny fiara. Aa, tonga eo an-tokotany ny fiara ka, calme fotsiny ndry. Eny ary ko. Ary le fandeha lesy lany e, mba asio lay vera aloha ato izay mba misy manana e. Tsy lanin'ny lahy zany aho Rahery a! Sokafy ao anatin'ny sakaosy akaikin'ny lahy io. Io akaikin'ny lahy io lesy a! Sady ny ahy koa lany. Tonga dia amin'le norme daholo ny calme entintsika ao a! Sira mihitsy lesy a! Norme tsara mihitsy izany ary e! Oay, ary tena deba be mihitsy ne lisan'izany e! Aza manontany an'io. Fa inona lty ty mahavariana an'lah ry Kevin? Tena veriko fa omby kosa lesy le kisoa teo le. Sa efa te hatory koa elah? Ahoana kosa letsy ny tsy ho variana ny bandy e? Hay ve lesy ka misy ohatr'izao eto Madagasikara eto a? Ohatran'ny tsy mampino a! Inona no tsy mampino an'lah? Ka ty lalana lazain'lah fa secondaire-ko. Zao ve lesy tsy ho tsara aza noho ny route nationale nandehanantsika teo? Ary dia lazaiko fa mandra-pahatonga eo an-tokotany dia ohatr'izao hatramin'ny farany lesy ry bainina a! Kozy ve lty? Kozy e! Mbola lasa tanana gasy tamin'ny andron'ny fanjanahantany daholo ve lty zao? Azafady! Hum? Dadanay daholo lety no nanao an'izao. Dada lisany? Ewa. Fa iza loatra lty izany dada lisany izany no nanana fahefana nahavita an'izao a? Efa maty lesy izy a! Maty? Mpanjaka izy. An? Izy io tsy gasy fa frantsay e! Tsy hitan'lah amin'ny endrikitsika ve? Tsy iray amin'ireo mpanjaka eritreretan'lah ireo. Le tiako boaka. Mponina hafa mihitsy lesy ny fiavianay a! Saingy. Saingy ahoana lty? Avelao aloha any izany e! Efa kely tsisy tsika dia ho tonga ka! Ohatran'ny mahaliana ahy lesy ny tantaran'lah a! Te hanontany ihany aho saingy elah toa ohatran'ny tsy te hiresaka intsony ka. Tsy nanenenako koa letsy ny tsy natory fa ireto be torimaso be ireto izao tsy mahita ny zava-baovao mahagaga hitako mihitsy ko. Mbola ho maro lesy no hitan'lah sy manaitra ny mason'lah aty e! Miomàna fotsiny. Ary maninona ary lesy izao toerana izao no tsy dia malaza any an-drenivohitra any le? Mba tsy dia ilaina koa lesy izany a! Toeram-pizahan-tany tena miavaka ange ity izao e! Malaza foana lesy izay a! Hum. Tohanam-potsiny ary ny mpizaha tany mandeha mankaty aminay. Kaozy ve ity? Ohatran'ny hafahafa ihany ity izany e! Misy zavatra mampitaintaina ahy. Mitady ho taraiky ny torimaso lesy za zany le. Tena te hatory be aho. Tairo aloha matoria kely ary ianao. Ahoana ialahy e? Sao lesy dia reraka ialahy aloha dingasako kely e. Ah, antsika tsy maninona izany e. Ok ary lesy e. Bon sila. Sûr e. Oay le, kay ve fa tena atoandro be zany andro zany le, ary tena natory be aby tsika a. Oay, fa amin'ny firy izao? Ah, tena efa amin'ny 12 atoandro marina. Tena noana be aho izany ka. Aty ahoana Brice a? Nga mbola lavitra e! Dia aiza ny sakafo hohanina? Hita ahoana? Efa ho tonga tsika ka. Fa na izany na tsy izany efa misy sakafo azo hohanina ihany ao. Ah, kosa? Ao anatin'io sakaosy io e. Io akaikin-dry io. Fa ny ahy lesy le tolo-tanana daholo. Io lesy misy sakafo ao a. Ah, Bruce a! Ahoana akia? Tena mahagaga letsy ity toerana misy anareo ity ka. Averiko fa hiteny zavatra hafa koa ndry fa ahoana ka? Tena tsara lalana be mihitsy. Ny toerana no ambanivohitra fa ny lalana tena ao tsara e. Eh, mbola ho tsara lavitra noho izao no hita ndry aty e. Eh, jerenareo. Eh, jerenareo ry e. Aiza? Eh, ry aloha ry. Wow! Eh, ry manangasangy ry e. Io ny tanànantsika io. Oay le ty e! Eh, tazanareo ve? Oay le ty e! Oh, tena tanàna be ray manontolo. Mba marina raha tsy tena tranom-bazaha be tena oay. Wow! Ah, tena afa-po anareo. Ah, misy an'izay ilainareo rehetrarehetra mihitsy ao. Tsiro mihitsy. Ah, misy piscine ao. Eh, inona moa le nitenenin'ny Ray Herzu teo? Misy toro-tanana ao. Ah, misy kaly spécial ihany koa ao e. Kaly spécial? Ah, eh, jiro sy ny sisa sy ny sisa. Jiro koa ve ny ty ao? Aha. Tena diso aho nieritreritra hoe ambanivohitra ny aleha. Tanàna ihany ary izao no mitohy. Fa jiro mandeha amin'inona le ty e? Ah, jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro no jirontsika ato e. Ah, milay lesy izany le. Tonga tsika zareo a! Ay! Reraka be daholo izao nareo e! Andao handroso e! Fa Ao maninona? mandroso. Fa maninona ary za zany? Toa ohatran'ny misy zavatra tsy mampilamina ny lohako zany mihitsy a! Zao ve nama tsy tranona mpangala-taova le? Kevin! Ah? Lasa lavitra be izany eritreritra an'lah izany fa maninona? Zao kosa ve ry Seny tsy hahalasa saina? Hita hoa lesiko. Trano faran'izay goavana izao, mety efa ho iray hectare mahery e! Tsy haiko aloha e, sady tena cinq étages, nefa ny toerana mbola tsy hita ao anatin'ny carte akory. Mangina aloha nareo e. Ahoana? Iny ne misy madama manjaika be mihitsy lty e. Aiza? Iny avy manatona antsika iny. Ay le. Bonjour daholo e! Bonjour madame. Bonjour neny tiako. Arahabaina tonga soa aty aminay. Dia faly koa za mandray anareo. Misaotra tompoko. Reo ny namako neny e. Tonga aty araka an'le niresahako taminao iny hoe hanao vacances zareo. Ah. Izy zareo no neninay a. Ay! Faly mahafantatra an'i Neny Brice ary. Za no Kevin dia reto ankavanako reto a, i Angola, dia Fitia, dia Herizo a, dia Rija, dia ito ankaviako ito kosa indray a, Sainte no anarany. Oh, ay e! Faly be za mandray anareo naman-janako a. Ah. Dia mandroso daholo? Ndao mandroso ry zareo a. Ndao ariko. Brice a! Ho eto any an'efitrano ny vahiny e! Za haka zavatra kely mba ho an'ny zareo. Ok neny a! Ho ento any amin'ny efitra avaratra. Oay ity izany sary amin'ny rindrina e! Misy zavatra tsy mampilamina ny saiko mihitsy ato ka. Hafahafa be daholo ny sary eny amin'ny rindrina. Olona ratsy tarehy be sady mena hoditra be izany aby. Ary mba misy tanàna ary ve izany ety amin'ny manodidina ety? Fa fangaly ity ialahy mbola tsy matory foana? Ay, le tiako lesy manaitra be tsy. Tsy. Inona ty mahazo an'lah ty? Lalan-drango. Mahatsiravina tsy. Za lesy tsy mahita tory amin'izao izany a. Tsy haiko na za le natory atoandro be tany anaty vam akory moa tsy zatra matory atoandro koa lesy a, de zay no tena. De tena hoe zany ve ry valy? Ataovy sérieux e. Fa misy tian'lah ambara ve? Sa hoe ho any amin'ny vehivavy tsika no hatory e? Tsy zany lesy a! Tena hitako hoe vao tonga teto ialahy de ohatran'ny hoe lasalasa saina be zany. Asa hoe zava-kafa ve no mampitanaka an'lah sa le tanàna amin'le tena tsara be ohatr'izao? Tsy le tiako lesy tsy. Ary maninona koa moa zany ialahy no tsy matory e? Eny olona. Ahoana ity? Ohatran'ny misy zavatra mivezivezy tsy mijanona ao ambany ao. Aiza hoe? Henoy izany e! Inona izany raha araka ny fihevitra an'lah? Henoy ny fialà mitabataba be dia manjary tsy heno e! Henoy e, izany! Tena ohatran'ny mampatahotra lesy izany ka! Tsy milamin-tsaina amin'izany mihitsy ary ity e! Ndao mihitsy lesy aloha jerena any e! Jerenao izay zava-mitranga any. Ahahahaha! Andraso aloha a! Tena tsy mety izany ry Bainina. Ety koa kanosa tsy. Henoy tsara aloha ka. Eny tokoa lty a. Miresaka lty le olona. Henoy lahy fa mifamaly mihitsy iny. Eny tokoa lty a. Inona hoe izany lazainy izany e? Tsy ianao mihitsy no tokony hibaiko ahy amin'izany. Haiko ny tokony hataoko. Tsarovy fa ny hahasambatra anao koa anie no katsahako e! Efa za nga mandà an'izany e! Fa ny teniko fotsiny dia hoe aleo aloha mba mba tsy androany. Androany koa ve vao tonga le olona dia atao an'izany sahady? Ka ny mponin'ny Vohibanga efa sasa-miandry fatratra ny mpanjaka vaovao. Dia tsy iza f'enao izany. Ary aza adino an! Fa teny tsara izay vady saza ny anabavinao, hiara-handova aminao amin'ny fanjakana. Fa ahoana hozy zareo taminao ka? Efa fantany ve fa efa efa ato za sy ireo namako ireo? Mazava ho azy e! Ary efa ho avy ange izay ny tangala e! Ka tena mbola tsy hevitra hoa aloha zany ka. Aleo aloha tena mba mifona za ry neny a. Eny ary e! Fa aleo aloha resahako ny tangala rehefa avy eo. Ndehana ary aloha matory dia rahampitso izany. Eny ary e, bisous neny. Ay! Aza tsongon'ny lahy e! Ary le hoe ho lasa mpanjaka lty? Dia iza lty zany le tangala? Tangala inona? Le nitenenin'le olona tioko. Tsara haiko lesy zany a. De iza koa le mponin'ny Vohibango? Tena hafahafa letsy izy ity ka. Mbola baraingo be letsy zany a. Ah, ny akamako a, ah. bonjour daholo aloha e. Nahoana ahoana lesy e? Ah, ça va tsara daholo ve? Ah, nanahoana ny natoriana tamin'ny alina e? Ah, nahita tory tsara daholo e. Ie, za aloha tena nahita tory tsara e. Ny fandriana kosa tena tsara be moa ny efitrano madio sady malalaka. Ny rivotra tena ampy tsara rahateo e. Aha. Moa za koa reraka dia natory aloha. Ah, tsara izany ka. Ary ny hafa nanahoana? Nanahoana ialahy ry Herizo a? Za kosa dizina ny kalany, dizina ny toaka dia nahita tory be mihitsy e. Ary i Rija sy Kevin mba nankaiza ka? Tena mbola tsy teo mihitsy zareo ko. Ngamba nanararaotra natory maraina. Natory atoandro mantsy e. Euh, normal ihany izany satria nahavita niari-tory niaraka tamiko koa lery teny an-dalana ko. Fa zany aloha eo ihany fa faly aho rehefa afa-po daholo nareo e. Andraso ary aloha hikarakara kely ny sakafontsika de antsoiko eo nareo rehefa avy eo an. Euh, zay fa lasa aho e. Ah, sambatra nareo ankizy fa ah, za indray dia zara rano kipy. Ohatry ny misy mampatahotra zany e. Andraso eo lesy e. Sao dia mila fanampiana elah le? Ah, ah, ok izao lesy a. Vahiniko ne lisany e. Tsika mahalala fomba. Merci lesy bro a. Ary hono alo ty? Aha. Entin'lah aiza zany zay rehefa avy eo? Ao fa hoentiko mitetitety tanàna sy ny vazantany maro aminy mihitsy lisany e. Kôzy ve ty fa nga be tanàna sy mponina be aty? Oay, ahay moa tsy tanàna, ala lesy no itondrako an'lisany a. Ala? Aha. Tsisy tanàna aty na ray aza fa alaala feno zavatra mahafinaritra e. Kozy ve? Ny sasany kosa afaka milalao rano ao amin'ny piscine sy ny sisa sy ny sisa e. Zany hono ndraiky izy a. Afa-po mihitsy ho anareo e. Milay mihitsy e. Olty e! Rarija! Rarija mivoaza teo amin'izay le tsy efa amin'ny folo izao ah! Oh! Le tiako lesy! Ne aty be torimaso tsy. Tena kôzy ve lty? Raha mikôzy zareo dia aleo mody tsy miteny n'inon'inona mihitsy a. Atao fotsiny hoe reraka dia natory maraina. Zao koa ve lesy arahina tsony e? Efa atoandro mihitsy izao. Eny e, fa andao aloha e, ndao any amin-dry zareo. Andao ary ka. Oay le, tena mba grave koa izany a. Tsy hisy ato intsony ry zalahy. Marina lty e. Fa lasa aiza ary e? Sy avy aleo letsy ho any e. Ndao aloha petahana retsy kaletsy ambony latabatra retsy dia avy eo mivoaka any ivelany any. Reo hoe moa ho aiza fa tsy ho eto amin'ny manodidina eto ihany e. Aa kosa lesy a. Fa ahoana? Aleo tsy mihinana an'io. Fa ahoana lty? Aiza ny alalan'lah raha sakafon-dry zalahy io dia elah indray nihinana an'io eo. Aleo mba mahalala fomba koa lesy rehefa mba aty amin'ny tanànan-dry zalahy aty a. Eny ray ariko. Marina ihany ny an'lah. Kanefa moa lesy sakafon'iza zany no tokony hoe ato rehefa tsy ho antsika? Sady zay ange lesy vilia roa le izy e. Aleo aloha sokafako mihitsy le vilia ka tsy andriko izany. Oay lety e! Oay tokoa. Tena hena be lty a! Aoka aloha. Hafahafa ange lty zao hena zao a, henan'inona ity raha ny fijerin'lah azy? Asa! Henakisoa ve? Asako. Nefa toa ohatran'ny tsy iziko. Fa inona lty? Ndao aloha tadiavina le madama teo de kôzina aminy hoe inona io e? De mety ho aiza ho aiza amin'ity trano be ity letsy no ahitantsika an'iny ramatoa iny le? Ho aiza moa lty iny fa tsy ho any an-dakozia a! Ndao jerena any. Fa aiza ny lakozia de aiza ny lalana mankany e? Karohana ato rangaha fa izy ho aiza eo a! Andao rangaha hanaraka an'ity lalantsara ity a! Jerena any fa mety ho any iny. Andao ary ko. Andraso ely ty fa ohatran'ny maheno olona maromaro miresaka zany a. Za koa ity a! Saingy ohatran'ny tsy ato izany fa ato ambany ato angamba ity zany e. Sira fa ry zalahy zany e. Zany a. Andao avy dia hidina any aloha. Sady anontaniana an'le kalintsika eo koa ity dia hiverenana rehefa avy eo ah. Kalikalma ihany aloha ialahy kle. Fa ahoana e? Ohatran'ny firesaka hafahafa be daholo ange ity zany reko zany. Atao zere. Ohatran'ny côté ange zany olona miresaka zany e. Toa marina tokoa le. Aleo hoe tsikilovina hatreto. Dia moramora ihany ialahy. Andraso ary hoe fa misy lavaka kely ity. Jereo. Aleo tazamina hatreto. Manao ahoana nareo mirahalahy? Oay. Ay. Azafady tompoko. Tena azafady fa tsy tazanay hoe tato ianao ko. Azafady. Hay ve ianao tao aoriana tao e? Azafady neny fa natorinareo anie dia tsy tazana inona le an'le ankizy dia mitady azy mihitsy ianareo. Hita hoa. Hay ve! Tsy maninona ka. Fa tsisy lalana fa aty aloha ny lalana e. Ay. Tena tsy Hono hoa efa nisakafo ve? Tena tsy mbola nihinana madama. Ah, lainga izany madama. Io indray le ty dia andaingandainga io. Io indray ny an'le ty sy ny aty an-dakanina. Tsy any an-tanàna lainga le ty aty fa tran'olona e. Efa nihinana kango anay madama. Efa laninay daholo le tao ambony tao. Le tamin'ny vilia sarona tao e. Ahoana koa ty lazain'lah ty fa elah nihinana. Tsara loatra. Efa ao anaty lapoaly daholo izany ry reto. Ka andao ary nareo aloha aterina any ivelany any e. Andao ary e. Ndao ary. Fa inona koa le izy ty lazain'lah ty ah. Fa elah zany nihinana taiza? Mangina aloha izy, any ivelany any no miresaka fa tsy. Eh, ty ndolo efa ramaka be ohatran'ny inona elah. Mangina hoa elah. Ndao ary. Lety e! Ahoana? Ndao rangahy hiverenana amin'izay ilay kaly fa tena ramaka be ah! Fa elah ty ve tena mitapy e? Sakafo fahataporitra rehetra izao dia hohanina? Aleo aloha fantarina hoe iza le nitabataba be tao ambany tao ireny a! Ary fa maninona no niakatra indray tsika vao tafavoaka tao? Mazava fa misy lakavy izany le trano e! Zay indrindra mantsy hoa! Ao ambany any izany misy olona mipetraka ko! Fa tsy mandrimandry amin'izao letsy ny saiko ry Beny e! Fa ahoana e? Ahoana moa raha ohatra ka mpankatao fa zany le nampanao mpiara-maloto le olona ao ambany ao ireo an? Vazaha daholo nge nefa ny olona mandeha eto e! Ary lazany hoe vahiny izany no raisiny entiko. Sady zay zareo mpanakarem-be. Voalazan'ny lahy indrindra mantsy ko! Ohatran'ny lasa matahotra azy ihany ary ity a! An? Tena kôzy e! Zao lesy ry ty e! Ahoana? Aleo aloha esorina izany tahotra izany. Marina hoe samy matahotra isika fa ny tsara atao izao dia miomana tsara fotsiny sao mantsy ho tapohan'ny loza. Fa aiza tokoa ary ity izany ny ankizy e? Aiza angaha? Tsika mitsam aty tena aty ampovoan'ala be. Nanaraka lala-masaka fa tsy mbola nahita an'olona mihitsy na dia iray aza. Mijanona aloha ty a! Ahoana? Misy mikasokasoka ity atsy ankavanandalana atsy a! Henon'lah ve izany? Tena aleo lesy miverina raha kizinina. Tena kozy le ty sao dia mba hifanena amin'ny biby aty tsika. Andao hiverina ka ho faty aty tsika. Kalkalma ihany aloha e! Italà a! Tsy heno intsony le feo mikasokasoka. Aleo aloha jerena amin'izay izay ao. Ah, ah letsy a! Andao Laha lesy aza a! diso saha loatra ialahy izany ka. Manjary mampatahotra ahy. Ah, tsy hisy an'izany fa atrehana izay ao. Ndao haingana! Andao ialahy! Ah, Andao ary e! Ialahy ve ho resy dohika eo? Fa izaho aloha kosa aloha tsy ho any aloha a! Ao ialahy ny eo aloha. Ato aorianan'ny lahy ato foana raha ohatra misy olana ao amin'ny lahy ao. Tsy maninona izany e! Ok. Ndao ary! Ndao. Ajanona lesy a! Mba endraso lesy a! Mba endraso fa tena reraka! Mety e, andraso! Tena tsy nampoiziko ry Benina. Lohan'olona efa tapaka ny tao. Tena tsy mino aho hoe biby olona ry Tiana ty a! Fa misy inona indray re ka misy raharaha reto a? Fa ahoana ity inona mampiazakazaka be an'lisany ity a? Tena tsy nampoiziko iny ity e. Tena tsy nampoiziko iny. Ino hoa, ohatran'ireny misy manenjika ireny nareo? Misy e. Misy nanenjika lisany e. Misy. Misy. Teneno lesy fa aza mianakanaka. Fa misy inona? Andao andeha e. Andao hiala aloha. Mialà teto daholo aloha. Midira any an-trano any. Fa misy inona? Fa maninona nareo? Kevin a! Fa naninona nareo e? Tary anaty ala tary. Tany ilay nitsam. Tena loza fa. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny 9 ora alina. Fa ahoana tsara e? Lanin'ny biby ve? Tsy hay ka. Dia olona iza? Sao dia mba olona iray antsika ihany izany? Tsia ka. Tsy possible hoe biby mihitsy no nihinana an'iny a. Tsy fantatra mihitsy hoa. Sady nokapaina tamin'ny tena zava-maranitra izy teo a. Raha ny paozin'ilay izy teo. Andriamanitro ô! Mahatahotra be araka izy a! Fa ahoana hoa e? Fa iza no nanao an'izany? Tena tsy hay aloha fa any miditra any an-trano daholo e, any e! Kevin Ahoana? Tena mifona za fa aleo zay hatory eto aminareo eto amin'ny alina fa tena tsy sahy hatory eto intsony ka. Zay vehivavy mihitsy e. Sady hafahafa daholo ireo zavatra lazainareo sy Rija taminay ireo. Raha Brice aloha no tokony resahantsika amin'izany fa tsy za e. Fa mba miangavy anareo aho aloha. Hmm? Aleo aloha izay nolazaiko taminareo rehetrarehetra teo a, mba hijanona ho tsiambarantelontsika. Tsiambaratelo? Inona izany ilay tsiambaratelo? Sa ve fantatr'ireo rehetra? Hafahafa izany a! F'angaha ary tsy nihinana an'ilay hena ry ry Kevin reto e? Aleo aloha hiditra fa sao dia za indray no hitan'ny zareo mialoha eo e. Atao ohatry ny hoe tsy naheno ninininona aho. Ah, ato daholo ve tsika? Ah, Rabrisy a! Ah, vao saika ho any amin'ny lahy mihitsy izay izao ko. Ah, fa ahoana, misy tsy ampy, misy ilaina angaha sa ahoana? Tena misy ilaina mihitsy ity e! Reto sipa reto hoe mba tena te hirevy hiaraka amintsika dia tokony asiany la revy kely aloha izany no hirevena ato androany alina. Mba tsy misara-kevitra aloha izany androany alina e! Zay mihitsy. Mba manalanala azy kely amin'ny domy sy vazovazo sady misotrosotro. Sa ahoana hozy izay lahy? Sady izay lesy matahotra a! Fitia! Fa inona koa ty ataon-dry? Za kia maninona? Za no marina ko. Oay, fa matahotra inona koa ndry ka? Ary ohatran'ny tsy mazavazava nareo izany a! Hita hoa lesiko. Matahotra inona koa nga ty sipa ty ohatry ny adaladala zany tsy. Matahotra za sao dia mahita fatin'olona tapa-doha any anaty ala any koa. Ohatran'i Kevin sy Rija teo koa. Sle! Ty sipa ty koa rangah tena sipa tsy mahataham-bava bat. Aha! Fa taiza lty zany ry Kevin? Tsisy Fa isan'ny taiza? Tsisy an'izany letsy fa mba vazivazy ny anay sy Rija. Fampitahoranay an'ireto fotsiny izany. Zay ary tsy niala teto an-tokotany teto androany ko. Mbola reraka lesy dia tsy mandeha lavitra aloha. Hay ve! Za manko gagako. Zay zany le hoe tsiambaratelo. Reto koa vakiana fotsiny. Fa ahoana zany? Aleo aloha any amin'ny mama ka. Aleo aloha za handamina revy rahalina ary e. Ok lesy e. Ity ity tena tsy mahatsiravina tsy. Hita hoa, vao io ny hoe tsiambaratelo dia sao sahady dia novakiana ilay izy. Za maninona e? Brice ny namantsika e. Saingy tompon-tanàna izy ry anona a! Aleo ianao tsy miaraka aminay intsony fa tena tsisy hanadihadiana an'ity sera ity mihitsy. Hay! Azafady ary e! Ao fa hitandrina aho amin'ny manaraka. Aoka izay fa ny rindrina aza manan-tsofina. Hita aloha. Nareo ty tena tsy azoko mihitsy. Fa ahoana angaha tsy nomenareo azy mihitsy zany le sakafo? Tena hoe fetsy le namanao. Fa ahoana ka? Fa ahoana tokoa? Nga misy zavatra fantany? Tsisy tokony ho fantany zany eo e. Mila hadihadiana zareo ireo. Fa inona izao no lazaina anao ka? Tsy dia nilaza n'inon'inona izy ka. Fa reko fotsiny zareo ohatry ny nikononkonona zavatra hafahafa izany. Dia nitafy zareo hoe tsiambaratelo izany koa hono. Ny vavan'ny iray tamin'ny zareo mihitsy no niteny an'izany. Dia izay no nahalalako hoe mety tafavoaka tato ireo. Dia loza izany. Dia ahoana e? Inona hono no hitany tany? Chut! Tsy haiko hoe iza tamin'ireny bandy ireny, iza tamin'ireny olona ireny no nanary olona lohan'olona tany anatinaty ala tany. Ahoana? Dia ahoana izany Brice a? Inona izany no natao amin'ireo? Chut! Ho aiza eo koa ireo e? Ho aiza tsy hihinana sy hisotro ny sakafo omeko azy eo ireo? Ho aiza eto Vohibango eto ireo? Sady tsy afaka ny handositra handeha tongotra hody any amin'ny lalana 100 kilometatra mahery. Te hiodikodina fotsiny ao anaty ala ao. Moramora ihany aloha. Azo antoka mihitsy hoe hanohatra ireo raha toa ka mahafantatra mialoha ny zavatra mety hihatra aminy an. Fa tsy fantatrareo ve hoe kibobo voafandrika ireo e? Mandrimandry no azahoany aina. Yes e! Akama solida. Tsy ho ela dia efa lasa mpanjakan'ny Vohibango ny tenanay e! Dia ahoana izany? Tsika anie ka mila iray amin'ireo anio dia anio e! Anio anie no tsy mbola nanolorana anao e! Sady hanolorana ny iray amin'ireo atao vadin'ny zandrinao, hanampy anao handova ny Vohibango. Courage ianao ry Neny a! Efa voalamina ny amin'izany e! Ela ny ela! Lasa mpanjaka ihany Rabrisy! Ohatran'ireny hoe Brisy Ly ireny mihitsy! Ô Rarija! Ahoana? Dia ahoana lty izany e? Calme aloha ialahy e, moramora. Andao hiala teto malaky tsika e. Zara aza zay heno daholo fa andao ary, andao. Dia efa mazava izany fa hanoman-javatra hafahafa zareo androany ka miomàna daholo. Dia ahoana ny hevitrareo amin'izany? Ah, zara ankizy matahotra. Eh, sy raha ny fahazahoako azy aloha tsy dia misy mampatahotra intsony e. Mety hoe hanao fety ry zareo, dia mikasa ny hitondra ny iray amintsika izy. Dia mety hoe mba iriny koa izany raha ny iray amintsika no lasa vadin'ny zandriny. Ka raha mba izany moa ka haninona? Aza tamin'ny iray lahy ohatran'izany lesy izy ity a! Ahoana e? Tsy re lahy angaha le hoe kibobo voafandrika e, sy le hoe misotro ny rano e, mihinana ny sakafony e, misy dikany be nge reny le ty e! Tsy atahorantsika izany e! Fa manomboka izao fotsiny an, dia aza misy mihinana ny sakafo na rano ato intsony. Fa hihinan'inona hono le ty elah an? Sa elah hanao karemy? Aza mitapy letsy ry bainina. Mahita hevitra aho. Hoe ahoana? Ah, za efa niomana hatrany an-tanàna hoe mety ho ela vao tonga dia mitondra sardine betsaka e. Zany a? Aleo re aloha mizarentsika telo dahy dia atao izay mahavita aloha. Sardine ve hahavoky ry Sento a? Na ho folo amin'izany ary avy eo ampy an-dry indray mihinana akory. Tsy aza asiana resa-be letsy fa tsy voatery ho voky elah. Rehefa mihinana fotsiny elah dia tsy maty. Mila tsitsiana mihitsy aza izay ao. Ny ahy izao mampiasa ny saiko a, dia hoe ahoana ny handavana an'izay sakafo omeny. Ny olana manaraka koa dia hoe ahoana ny hitenenana an'izany amin'ny ankizy rehetra. Hum, zany koa. Fa zao e, aleo aloha antsika telodahy ihany izany. Aleo tsy hojarahana amin'iza n'iza mihitsy aloha. Antsika fotsiny no manavotra an'ireo. Mety izany ka. Fa aleo aloha tsika matory amin'izay ary e, efa ho tonga ny fotoana. Tsy hisy matory izany ao. Mbay ialahy. Aleo hiandry izay higadonany eto tsika. Tairo ary e. Efa matory angaha lisany ry ty raha Herizo? Aha a, fa ahoana? Hitan'lah? Ahoana tsy hitako? Aty aminay lesy misy karazan-danonana maro rehefa vanim-potoana antsinam-bolana toy izao a. Zany e? Dia saika hoe mba ho entiko mankany ialahy raha mazoto. Za koa mba handeha. Oay! Kay ve ndry koa mbola tsy matory e? Afaka mandeha koa ndry ka. Okay e, milay kosa lesy izany e. Ary maninona moa izany raha hoe kôzina daholo ny ekipa rehetra dia miara-mandeha daholo fa tsy hoe izaho irery e? Ah, tsy mety lesy izany e. Fa ahoana? Tsy tiako manaitra olona maro fa aleo tsika telo-dahy ihany e. Sady mba partenaire koa amin'ny bal ndry a. Aiza kosa nama dia za zany mankaiza le ty e. Aza be felorana hoa. Courage elah fa any bavinay e. Bavilisany? Sûr fa mety amin'lah izy sady manja kely ny aty bavinay e. Hum, mivarotra anabavy an. Io. Eny hoa e. Io indray ndry. Aleo kosa mba zay fa sady le ry ve rangaha ohatry ny karanako. Azoko antoka fa manja be zany bavin'i Lery zany. Sûr e, zay. Ah, tsy mivarotra anabavy zany za ka. Eh, fa aleo kosa mba tsika samby tsika eto ihany sa ahoana hozy izy lahy ry Kôzikôzy Herizo? mihitsy hoa, mety hoa zany e. Tena resy tory teto daholo tsika, efa miray maraina zao. Tena loza le. Herizo sy Angola lasa any any aby. Fitia! Fitia! Mifohaza ndry! Aa sento a, avy aloha izy atory io. Tsy hahavitan-javatra akory io. Ka inona intsony koa moa izany no vita amin'izao e? Inona ny zavatra ho vitantsika amin'izao intsony? Ny andro efa maraina. Ka ahoana izany? Inona no atao? Tsisy. Aleo aloha izany mihainohaino fotsiny eto. Raha Herizo izany ilay hoe alaina ho vadin'ny anabaviny e. Dia i Angola ataony inona? Aza dia mandefa saina lavitra aloha nareo e. Aiza moa no hahalalantsika na lasa nampiaraka aza zareo? Tsika koa no mitaitaina eto fotsiny amin'ny zavatra tsisy dikany akory. Fa misy inona? Hay ve taitsy ndry e? Misy zavatra hafa akia dia taitra izay ah. Tsy ao akia Angola sy Herizo ah. Fa lasa aiza sa? Enga anie ka le eritreretinao e. Ol ty raha brisy a! Ahoana? Tena azafady aloha raha hanontany an'lah a! Ohatran'ny hoe hafa endrika be zany le ty reto olona reto a! Lasa ohatran'ny matahotra aho ty a! Inona no mampatahotra an'lah? Tena matahotra aho. Reo lesy ny havako a! Zany? Tsy afaka hanaratsy azy mihitsy ialahy e! Azafady lesy fa nga ialahy tezitra? Oay, azafady lesy e! Tsy tezitra aho ka! Le fety mbola tsy atombok'i zareo mihitsy no maha-crédit ahy eo. Efa hadiva haraina ihany lesy ny androko. Eny tokoa hoa lesy. Zareo ary toa zay vao voka tsikelikely avy amiko. Ary fa nankaiza zany i Angola? Zany koa lesy zao zavatra mandreraka anah. Tena miala tsiny aminah. Tsy haiko hoe nankaiza teo izy de nefa niaraka teo. Nifanaraka zao zay fa hiaraka. Hum. Ary zao lesy de mba averina natory le. Nefa iny ve hahita lalana? Fa hatraiza tokoa moa izany le ity ny lalana andehantsika teo a? Ohatran'ny tena nanonofy be mihitsy ve za e? Tsy hahita an'izany na oviana na oviana mihitsy ialahy e. An? Fa ahoana le ty? Ok izay e! Reto koa ny an'i sy babonay. Andao fa hanomboka amin'izay ny fety e! Ty ve ny bavin'lah? Oay le! Ary toa tena manja be fa tsy mitovy amin'ireto olona lazain'i lavan'lah reto. Io ity ny vadin'lah. An? Ahoana? Manao ahoana nareo e? Hanomboka ny soro fa mirosoa anatiny ry andriandahy isany ô! Ol ty Rabrisy a! De za makaiza? Manaraka an'izay misy anah fotsiny ialahy e. Zany? Aha. Tandremo manalavitra na mieritreritra ny handà izay lazaiko eto a. Fa ataon'ireo oloko ireo indray mandrapaka ialahy. Ahoana? Ataovy tsara izay lazainy dia tsy hanan'olana ianao e. Fa inona ity zavatra hitako ity ry Tompo ô? Olona hafahafa be daholo. Ratsy tarehy sy lava vangy be daholo. Tena vampira ireto sa cannibale? Ndao chérie a, fetintsika androany fa aza matahotra. Aiaiaiaiai, dia tsy maintsy moa izany ka. Dia ahoana lesy Rija? Tsy nahita soritra mihitsy ve ialahy? Aleo midina any amin'ny lakavy tamin'ny voalohany aloha tsika mitsam fa any ngamba no mety misy source e. Dia n'izao restory izao izy roa vavy. Fa firy marina aloha izao ny ora e? Ao e. Mahery folo ity ny amin'ny roa. Ary hidio hatraty ivelany ary aloha io varavarana io. Sa hoe tsy mety izany? Tena hevitra mety izany ka. Ary ndao amin'izay malaky. Andao haingana ary. Haingana lahy e. Moramora aloha ialahy e. Aleo tazamina hatreto am-baravarana eto aloha. Fa ahoana e? Hitanà ve ny hitako? Ao e, ao ialahy aloha mba hijereko indray. Io? Ary to tena loza ity fa olona hafahafa be aby a. Olona ve ity ireo sa biby a? Hafa endrika tanteraka. Tazana tsara satria mazava jiro. Na dia misaron-doha aza zareo dia jereo fa hita be ny endriny. Fa tsy izany no tena zava-dehibe fa inona aloha ity ataony e? Mitetika hena aloha izao fijeriko anazy izao a. Fa angaha lesy hisy mpizaha tany ho avy indray dia mamono omby ry zareo a? Dia inona ilay hena tetehany nefa e? Hatreto aloha dia tsy tazana tsara a. Reny zareo fa lasa. Ma. Entiny any le sœur ty a. Mazava fa raha hena iny e. Fa misy lalana hafa koa izany io raha izany ko. Dia mitsofoka makany. Ndao arahana. Ary aleo mitondra fitaovana ihany aloha fa sao dia misy loza ao. Ary fa maninona raha tsy arahana fa andao hiverina dia hatory e. Mijanona elah rehefa tsy handeha fa za ndray dia tsy mijanona zany, rehefa manomboka zavatra iray lty dia tsy tsy ajanona zany raha tsy tapitra. Slay ity koa. Ndao ary fa sao dia taraiky eto indray e. Penta! Sento! Mifohaza ho an-dry aloha! Fa ahoana? Fa misy inona? Fa lasa izany ry Rija sy Kevin? Andriamanitro ô! Fa lasa nankaiza marina? Aleo no antsoina mihitsy ry zareo ka! Tena matahotra aho! Andao! Aa! Tsy mety izany ry kala! Miantsoantso eo ndry ka jerena hoe tsy izy no mamaly! Inona no ataon-dry? Dia inona ary izany no atao e? Andao jerena! Mitsangàna teo ndry! Oay! Andry akaiky ô! Fa ahoana akia? Lety e! Fa misy inona? Tena nidin'ireny avy any ivelany tsika roa! Andriamanitra ô! Dia ahoana akia izany a? Izaho izany vao tena ho faty ato isika roa. Dino ndry! Azaho ary no tena fiarovana mety ho antsika roa. Ary mangina ka! Aleo aloha miandry ny rariny e! Ny mety izao dia mivavaka ho azy roa lahy tsika. Ary mangina amin'izay ka! Ampio zareo Andriamanitra ô! Aleo aloha tsy alefa lavitra ny saina fa sady mbola tsy voaporofo akory ange hoe ratsy zareo e! Inona no ty zany fofona be zany ry Kevin a? Toerana famonoana hena ny ty ato a. Tena hena inona zany no vonoina? Tena tsy tatiko izy ty zany a. Maka lolo be. De inona moa zany ny rahantsika eto fa tonga de andao hanenjika an'ilay olona maromaro nitetika laoka teo e. Ka de ato koa tena jere, maimbo be. Reny vely ty ho hitantsika intsony e. Tsika saika tsy nahavoavoa ny trano, dia efa lasa lavitra reny ny tia. Aleo lesy arahana foana na ho any na tsy ho any a. Ndao. Andao ary e. Teto zareo zao no nivoaka. Aha! Marina izany. Ie. Ndao ary hivoaka any e. Ie ka tafavoaka aty ivelany tsika izao, aiza izany no nalehany? Le ty tena very tsika le. Zao lesy e. Ahoana? Andao hiverina fa rahampitso tohizana ny sera. Mety mahita sera hafa tsika raha izany rahampitso ka. Sss, k'inona moa izany e? Fa hono ho aly ty? Ahoana indray ny elah? Fa hono ho aly ty e? Ahoana? Ary rehefa tafiditra ao amin'ilay trano ao ihany tsika dia maninona raha savaina daholo aloha ilay tiroir ao? Sao lesy dia mba ahazahoana source ihany ao na iray aza ko. Ie. Andao haingana. Raha koa letsy izany e, andao ary e. Na mba fantatra fotsiny aza hoe inona ilay hena. Aleo ary samy misava tsika e. Alefaso. Oay! Fa ahoana ity e? Jereo lahy. Misy inona le? Tena loza ity a. Tanana sy tongotr'olona ny ato. Ataovy serena. Tena serena izany e. Avela ary mijery. Loza marina le. Lahy io. Dia tanan'iza sy tongotr'iza le ty e? Kalma ihany aloha lahy e. Kalma ihany aloha. Ny aza hitako ka ny tanan'izy tanana sy tongotra n'izy n'izy daro io. Andriamanitro. Vonjeo e! Ty lesy a. Vonjeo e! Tsy lesy a! Fa ahoana? Fa inona no ao? Ary mba moramora ialahy fa hita eny eo anie dia ho raisim-potsiny eo tsika mitsamina e. Andao aloha hiala tato. Haingana! Andao! Andriamanitra ô! Fa toa lety e! Tena izy io lesy a! Tena izy io! Andao aloha hivoaka tato. Ndao ary e! Reny ny bangolapa aby. Hanomboka an-tsoro e! Mivoria daholo! Omeo toerana ny mpanjaka ary soy ny hiram-pisandratana. Ndao malala a! Eto ny toeranao fa mariazintsika anie anie e! Izao ny aty aminay rehefa manao mariazy. Ahoana tsara hoy? Bruce a! Avia dia omeo rà aloha izy mba hisandratra. Inona tsara? Oay! Torah? Aa, za tsy hisotro an'iny. Aa, fa, fa raha haninona koa ty e? Azafady lesy ry Valy e. Ah, tsy hisotro an'iny aho ka. Ah, tsy maintsy misotro anefa ianao ô. Ah, satria vao tsy misotro eo ah. Ah. Eh, dia mazava ho azy fa ho tadidin'lah angaha teniko. Ah, ah, aza manao sangy ratsy lesy Bruce a. Fa miany ihany angaha fijerinao anay? Ela be rangaha za fa ao sotroina laingany ty a! Ty tsy maintsy hisotro moa izany ko. Ah, mbola te ho velona ka. Aleo sotroina ihany. Zay! Hanomboka fety e! Arahabaina anie sy ry Baly a! Ary toa lasa milay be teo ny fiainana. Misaotra e! Ha! Avia chérie ko a! Ndao hifety e! Ry eo ny hena dia samia mihinana daholo e! Humm! Alefako reto! Matsiro izany a! Merci lesy chérie a! Andriamanitro Ndrisy Kiriangola Tsy vanona nareo ry Brice a! Tsy ho vanona! Novonoinareo Angola sady nohaninareo ny henany! Lohany sisa. Tsy haiko izay mahazo an'i Herizo any. Mampalahelo. Dia inona izany atao reto a? Andao hiteny amin'i Brice hoe tsy tamana tsika dia hody ka. Aza manonofy ry Fitia a. Efa mazava izao fa alaina atao sakafo spécial tsika ka nofy raha hoe ny hamela antsika moramora hody fotsiny. Ny azo atao izao dia aleo mody misadabodabe amin-dry zareo dia mivonona amin'ny ady atao. Eny e, marina ny an'lah. Saingy izao a, ny fifandraisana aloha aleo tsy hovaina mihitsy. Izy koa nefa efa vonona ny handainga amintsika rehetrarehetra Rane momba an'izay. Ka izay mihitsy ka. Ny mety dia tsy manontany akory ny momba azy dahy e. Fa ahoana kosa? Satria azoko hatreto ny antony hanereny antsika hihinana an'ilay hena. Fa ahoana? Fa manaiky ho azy izay lazaintsika raha vao mihinana an'ilay izy. Ohatran'ireny very saina ireny e. Marina ihany izany, saingy ohatran'ny tsy mino aho. Fa ahoana ity? Satria fa maninona moa izany nareo nihinana an'ilay hena tamin'ny voalohany, nefa mbola misaina tsara ihany ankehitriny? Ohatran'ny marina ihany a! Nihinana tamin'ilay manga teo an-tokotaniny iny. Tezitra be mihitsy Brice tamin'izay. Raha azoko tsara izany dia rehefa mihinana an'io manga io dia miverina ny fitadidiany. Tena izay mihitsy. XL Radio. Oa e! Ka efa nifoha daholo nareo? Ie. Manao ahoana nareo? Ary misy vahiny tsika? Hita hoa. Salama daholo aloha lisany e. Ie, salama. Izy lesy ry Kevin le anabaviko noteneniko alisany e. Hay! Faly mahafantatra an-dry. Tsara tarehy kely a. Dia za koa faly mahafantatra. Fa za lesy zalahy eo ihany a. Aleo aloha tonga dia ampahafantariko an'i Lisa fa izy no mibri anah e. Zay ny anarany. Vita tamin'ny alina lesy ny raharahanay e. Izy no Zany nekeko e. a. Dia mba misy an'izany moa lesy dia tsy mba nilaza mihitsy nareo ko. Vita hoa letsy rintsy. Tena désolé lesy fa natory lisany dia tsy nofohazinay a. Le izy koa moa efa fombanay aty ko. Marina mihitsy izany. Aiza kosa e! Antsika anefa ray e! Izay fombanareo dia fombanay. Neny a! Tena efa nisotro ny ranontsika koa reto. Marina izany e! Sady ohatran'ny mahita zava-baovao koa za a! Lasa mpanjaka angaha lesy ialahy Brice toa ohatran'ny manao satroka mpanjaka? Mazava ho azy lesy e! Mila maka vady koa izany ialahy ko. Ok e, tsy taitry ndry e! Avy dia nareo roa. Aleo aloha tsapaina fa raha mandà eto re dia mbola tsy milamina. Mipi-maso mankaty Rija. Zay aloha avy dia tsy handà mihitsy e! Avy dia vonona. Andriamanitra o! Dia ahoana anefa? Oe! Neny a! Oe! Ah, tena vita hoa ny zava-drehetra. Efa hita izany e! Saingy mila manao fomba aloha a! Mila miverina any Vohibango raha alina dia mbola tsy maty ny volana. Horakoraka ho an'ny mpanjaka e! Wow! Tena hoe tranon-demony ity a! Dia inona izany ny ataontsika? Tsy haiko. Nampisotroiny ny rano fisotra sy nampihinanana ny fihinan'ny tany izany Raherizo. Efa tsy ho afaka intsony lesy izany Raherizo raha izany a! Satria efa nampisotroiny an'ilay rà. Henoko tamin'ny resaka an-dry zareo teo mantsy ko. Tsika letsy no mila manavotra azy a! Avotantsika anie iny. Dia ahoana ilay hoe rahariva? Zay reto matahotra ka! Inona no atahoranareo e? Sa ahoana letsy ry Rija? Tsy avelanay handeha irery izany nareo e! Tena tsy nampoiziko letsy hoe lahy ry Brice no nahavita an'izao le. Aza avisainareo eo ny vadin'i Sento a! Andringiny efa ho sarotra ohatr'izao ve rangaha ry fitia dia mbola asiana sangisangy ihany a! Hita ho'ako, vadiny angamba. Fa zao ry zareo a! Ahoana lty? Aleo manomana paik'ady maty paika tsika. Ho ravaina androany ity tranon-demony ity. Mariho fa miresaka Brice Herizo. Aleo hoe hiafina tsara dia ho henoina izay lazainy eo. Zao lesy ry valy e. Aa. Mba hahatanteraka ny fanambadianay telo lesy a. Aa. Za de Sento de Fitia. Ie. Mila soro tsika e. Ay. Zany hoe mila raha latsaka vaovao indray tsika. Eish, efa mazava iny ry valy a. Fa izy amin'izy efatra ary aloha no alaina e. Dia inona izany no asa tianao ataoko? Mazava ho azy lesy izany fa tsy raha amin'izy roa vavy e. Marina izany. Sady tsy amin'izy roa ihany koa. Aa. Handova ny tanàna miaraka amintsika roa lahy manko ireo. Miaraka amin'ny Briana lesy a. Ok, ok ry valy a. Mazava ho azy fa ray amin'izy roa lahy izany e. Mety daholo ka. Dia Rija sa Kevin sa izay matavitavy ve? Mety daholo hoa. Voalohany amin'ny asa ataonao io ry valy e. Ah, mahazo matoky ianao mon roi. Dia za ve izany no hamono azy? Aa, mitondra azy mankany amin'ny toerana voatokana fotsiny ianao e. Rehefa tonga eo indray ianao dia zareo no manao ny opération. Dia avy eo miara-mitondra ny sorona miaraka miakatra amin'zareo any indray ianao. Io omeko an'lahy e. Gaga. Vao tonga an'lahy ao amin'ny lakavy io olona hoentin'lahy io dia... Ah. Ty no mampiavaka ny lahy amin-jareo. Ay. Raha tsy manao an'ity ialahy, tandremo tsara fa vonoin'ireo mpamono hena ireo. Ay. De fa fa ahoana izany ny mpanjaka? Nahoana izany? Tsy mahalala olona lesy ireo a. Biby izany ireo? Toy ny biby ireo. Marika iavahan'ny lahy amin-jareo iny. Ay. Okay any. Humm, mazava izao. Ary aleo hiala teto amin'izay dia hanomana amin'ny paik'ady manaraka. Dia inona ary izany ny hevitritsika amin'izany? Aleontsika roa aloha manaraka an'izay lazainy tsara fotsiny e. Aleo fa mody hanao marary aho dia tsy hanaraka anareo fa alefako fotsiny nareo dia arahako avy ato afara. Dia ahoana izany? Ray amintsika roa lahy anie no ho vonoin-dry zareo any e. Dia ahoana marina lesy ny amin'iny e? Ka izay mihitsy ko. Ka efa henonao anie izany ilay zavatra e. Dia ianao no makany? Andre kosa akia, dia ho vonona ve izy? Aleo fa hitako ny hevitra e. Tohizo ny paikadinareo fa aleo anjarako ny any amin'ny efitrano famonoana. Or ty Rija. Ahoana? Sûr amin'izay lazan'lah ve lah? Sûr amin'izany aho letsy hahavitako io fa calme elah. Oay, zay ary misy miakatra fa aza miteny intsony aloha. Ody nareo rankizy a! Manahoana daholo? Ça va ve? Manahoana? Manahoana akia Briana? Misy vaovao nga? Ie, ndao amin'izay hono nareo roa fa handeha amin'izay ty. Ok ary e! Andeha izany izay aloha a! Aleo aloha atao de poste ihany ity ka. Dia izay sy Kevin izany mankaiza lty? Za aza lesy no marariko. Tena tsy forme mihitsy letsy aho fa dany lisany mandeha ka. Ok lesy a, mety izany e. Aleontsika mitsam ihany Rija amin'ny mandeha. Ndao ialahy izany miaraka amiko e. Ok lesy e. Lasa lesy izay a. Bonne chance letsy Rija. Mipi-maso kely aty Kevin. Andao ary andeha Brian a. Ndao ary e. Reny eny fa mivoaka an'le varavaram-bala be nivoahanay mitsam tamin'le nanaraka an'le namono olona iny. Le namono an'i Angola. Mila atao an-tanana tsara aloha reto reto bidon misy lasantsy reto ka. Ary aiza ny briquet? Mila mitondra briquet koa mantsy ko. Hay ity ka, atao am-paosy ity izany. Ary lasa izao. Tafavoaka soamatsara aty ivelany. Ary efa reo izy mianaka. Dia mankaiza indray hono izany ny lalana manaraka? Oay le ty e! Toa nitsofoka ao anatin'ilay piscine? Ao ve izany ny lalana? Nisy zavatra nahosiny tamin'izy roa dia roso nitsofoka ao anatin'ilay piscine zareo. Hum! Dia mankaiza aho izany? Tsy maintsy ho lena izany ity briquet ity ko. Hum! Tsy hiditra ao aho ka. Nefa moa izany atao ahoana e? Tsy maintsy miditra ao izany ko. Sss! Ze lalany any rangahy lalany a! Avotra aina aloha ity dia lasa izao. Aty lesy ry bainina ny lalana. Ary efa zanatany mihitsy ne nareo izany e. Zanatany fotsiny lesy a. Fa inona koa? Mpanjaka mihitsy, ohatry ny Rabrisy satria vadin'ny anabaviny e. Nga? Tena zany ne lty e. Ary inona ity masque anaovan'i lah? Nga misy gazy ato lty? Eiss, tsy masque natokana hiarovana entana lesy ty a. Fa inona? Fa amin'ny maha efa mponin'ny Vohibango ahy, Ie. dia mila manao an'ity aho. Ary mangina amin'izay lah fa efa ho avy izay ny mpanao sorona e. Mangina amin'izay lah. Tsy revin'ny zareo mihitsy raha vao mikozy elah. Hay! Ka ho eto aty ary ny masque ho anah le tsy vanona ity a! Dia zany no midaka avy eo any lah! Iny fa avy dia nitsingidina. Ho fandrombahan'ireto olona ity. Dia tena tsy natao n'inona tokoa za vao nanao an'le masque. Afaka ihany aho marina. Eh, dia norasarasahany tsy nananany Atra tokoa i Rzo. Atao ahoana e? Efa azony koa i Rzo ka mety zahay rehetrarehetra no faty raha tsy nanao an'ireny aho. Iny fa noentiny ny vatany. Ary entiny mankaiza izany? Hum! Ny tongony sy ny tanany ary ny lohany sisa no tavela. Dia mitovy amin'ny nahazo an'i Angola koa. Manome baiko izy ny hanaraka azy. Manome baiko ahy izy mba hanarahako azy. Aleo rangaha mihenjehana any e, ze lalany lalany. Famonjena an'izy dahy zany. Afaka atao ihany aho marina. Sainga tsy hitako ny lalana. Ary toa be olona be. Oadray ity e. Toa hafahafa be daholo izy izany. Aleo aloha miafina ihany fa ho gaigy raha tratra eto a. Aa, za tsy hinana an'iny. Tena mifona e, za hoa tsy hinana an'iny. Fa ahoana izao ry Brice a? Fa toa mahatsiaro tena be daholo ange ireto izy ireto e. Ah, tsy olana mihitsy izao ry neny a! Efa ho avy izay ery hitondra ny rano rija. Vavatany vao mihinana an'izay fotsiny ireo dia hangina e! Rija! Tsia! Tsia! Tsy marina izany e! Tsy ho vitanareo izany e! Ah, io e! Fety be lesy ny an'lah androany a. Efa reny koa ny mpamono olona, dia iny koa ny vady. Oe! Ndao aty daholo e! Fa nankaiza ary ki Kevin? Fa tafiditra aty? Tsy haiko intsony akia fa mivavaha ihany aloha. Nga moa hita intsony izay atao e? Hum! Tena tsy mba fandehan'i Herizo izao tazako izao. Merci letsy Rarija a! Tena fetsy elah! Aleo aloha torahako kely amin'ity mba hitodika. Inona ity? Oay! Iza izany? E sira afaka e inona izany? Zay any letsy e! Aty! Tena lery io, tena lery io. Ok. Oay, ary efa iny koa i Herisoa izany e. Oay le, ary fa ndeha ho aiza ary lery izany? Fa misy inona ary? Haingana lahy miomàna teo, miomàna ialahy fa tany Briana. Ary anaovy ihany iny masque eny amin'lahy iny mba tsy halalany antsika. Haingana lahy e! Eh, ok ary fa mefena ialahy ary. Okay. Ary aza matahotra ialahy fa raha vao tonga eo izy an, dia mila mandray fepetra tsika. Iny eny fa tany. Dia calme ihany ialahy na dia izany aza. Iny eny fa misangazotra amin'i Rarija. Mety kosa le fika lery mody mipipi a. Mody mieritreritra ny hamitaka mihitsy lery io. Ary aleo avy dia asiako avy hatrany ity sipa ity. Inona an'ity? Ay! Walter Rija, Vita ny an'ilay sipa fa ndao hiala amin'izay. Mila manana ho paikady maty paika tsika sy ialahy. Aparitako manodidina ny tanàna ity lasantsy ity a! Ary aza avela lala hisotro an'iny raha iny ireo sipa anankiroa antsika ireo. Andana aingana lah fa ialahy manana masque e! Sira Lasa lesy ialahy! a! Ok! Fa nankaiza Briana teo ry Herzo a? Efa hanomboka anie ty e! Aleo valiana fa aty ve ahay hanavaka ny feonay e? Raha Brice dia manaika. Aty izy neny a! Makanesa hono aty e! Makanesa hono aty vetivety ianao. Mankaiza e? Ndao ary! Ary efa takotakona inona an'ity? Penina ny vavany mba tsy hikiaka mafy. Ary aleo andeha amin'izay. Fa, fa, fa nankaiza ity neny teo ry Herizo a? Tsisy Herizo an'lah zany ity eto ralina. Le devoly velona ity! Rija! Ary nankaiza Kevin? Ary tena sahy elah ry zany! Fa mihevitra an'lah ho iza moa elah? Hananatra ny fahefako! Ry mponina eto Vohibango! Ary pao reo! Ty vao tena loza marina. Hum! Ahoana re ny ataoko e? Hum! Inona izany no hevitr'i Rija amin'izao? Oep, ho loatra koa le riko. Ssss! Kevin! Dory amin'izay! Aleo dorana amin'izay. Zahy! Tena loza ity marina. Tsy afa-be leto izany lisany e! Zay tsy fitia! Ndao hitsoaka! Io fa mizorozoro ny mponina eto Vohibano. Aiza eo reto reto e? Inona ialahy? Ah! Velona! Kevin! Kevin! Tsia! Kevin ah! Tiako anie lahy e! Kevin! Kevin! Aa! Andao andeha fa tsy afaka mijanona eto intsony tsika e! Oay Veloma lesy Kevin a! Aza manonofy lesy raha ho tafavoaka eo velona eo lisany a! Tampoka lesy ny matoa havoanay elah a! Fa alefaso ary ny ady mazava e! Baiko daholo ny naman'lah rehetrarehetra fa vonona izahay. Nanao ahoana akia ndry izay? Sambako teo amin'ny fiainako akia niatrika ady ohatran'ireny a. Tena maratra be daholo tsika. Soa aloha fa nahita fika ndry e. Namaky an'ilay siny be tetsy iny. Izany mihitsy. Vao vaky ilay siny dia maty daholo ilay olon-dia hafahafa ireo. Ary nankaiza Rija? Aha! Ty izy ka! Jereo tsara ty! Ty ny lohany e! Rija! Fitia! Fitia! Safotra koa izy marina. Aleo ho tapahako ny lohan'io safotra io e! Dia tsika roa ireto sisa malala no tafiaraka eto a! Tsy ho vanona ianao Brice a! Tena demony! Ah, tsy dia mankaiza e! Efa zatra an'izany taimbavy izany tsika ary mitsangàna teo! Haingana hoa! Zay! Ka endriko! Dia raiso ity antsy ity! Dia tapaho io loha fitia io! Ah, Brice a! Haingana! Ataovy izay tian'lah atao amiko fa tsy vitako izany. Ah! Aa! Aiza aty ilay Brice hamonoako anazy a! Dia tsika roa no hanjaka eto. Oay! Fitia! Fa angaha ndry tsy sahy? Mazava ho azy fa nisotro ny ranon'ny bohibany koa izy e! Marina akia izany chérie a! Ndry ny tena izy fa tia ary e! Fitia! Andray ki! Dia sahy ndry ve? Tsy ilaina be resaka ry ty a! Io atsangano izy letsy ry dia za nanapaka lohany a. Okay Malala a! Mitsangano ty! Ah, aleo za reto mba hivavaka farany a. Tsy ilaina aty ry ty zany vavaka izany a! Ok ok, tena izy ianao fa tsy lainga. Ary mitsangàna teo aty! Io amin'izay aho dia asosy ko a! Ino ity? Fitia, fa fa toa za indray no nasiana. Fa tokony ho iza indray ary mbola ampiako an'ity koa. Inona ity? Le devoly velona ity! Fitia! Eny akia, vita izy izay. Oay! Toa mietry ny tany. Andao hiala teto haingana e. Avotra eny ity. Andao sady mandeha tsika no mivavaka e. Tena tsy nampino hoe tafavoaka velona tsika roa. Ny tena nampalahelo ny nahazo an'ireo namantsika akia. Trano demony. Nosoratan'i Dera Terry Rakotomalala. Andrenesanao feon'ny. Seheno, Fitia, Janine, Lina, Narindra Olivia. Niaraka tamin'ny. Antso Mikaiasy, Freddy, Jackie, Dera. Nandray feo sy nanatontosa. Antso Mikaiasy.